Izay angamba ny amin'ny teny frantsay angamba no ilazako anazy hoe la vie continue. La vie continue, donc raha hoe inona ny secteur nisy, hoe misy secteur manokana ve nanokatra kaonty na tsy nanokatra kaonty na nanakatona kaonty an, raha ny fijeriko anazy hatramin'izao aloha tsy misy fiantraikany amin'ny fahatokisan'ny mpanjifa an'ny BNI ny hatramin'izao. Nanao campagne conquête izay an, nandeha soamantsara ny campagne conquête-nay hatramin'izao. Sady izao koa e, hitanareo zany raha ohatra hoe miresaka relation zany an, banque client an, ny tena izy ange zany an, de le lazaiko teo hoe le fifampitokisana e. Mety miova ny tompony an, fa raha ohatra ianao mifampatoky amin'izay olona izay mifandray aminao isan'andro an, mety hijanona ihany ianao angambany, satria hitanao fa mihatsara ny hoe hainao tsara zany ny olona mikarakara anao e, de zay ve no mahatonga ny hoe hiova koa, fa anay koa zany mba hiady hoe raha ohatra hoe misy olona te hiala tokoa zany ato aminay an, de hiezaka zany zay. Zay mahatonga anay Nepad en France, zay mahatonga anay eto koa hoe hilaza hoe an dia hanao an'izay fananihana zany zay. Nazavainay teo moa izany fa nanokatra zahay agence tamin'ny taona 2013, nametraka izay gab vaovao eraky Madagasikara fa tsy ny hoe teto Antananarivo fa eraky Madagasikara nisy ny gab izay mipetraka. Tamin'ny taona 2013 ary mbola nisy ihany koa izany, nazavainay teo, nisokatra ny agence Tsimbazaza tamin'ny volana janoary, nisokatra ny agence Ambanja tamin'ny volana avril teo ary mbola misy agence maro izay eritreretinay hosokafana mandra-patapitry ny taona. Miampy an'izay moa izany ilay gab anankiroa, gab anankiroa izay napetrakay ankoatran'izay efa mipetraka any amin'ny agence moa izany izay efa napetrakay ihany koa. Mbola vao telo volana voalohan'ny taona 2014 hatramin'izao. Misy firy moa izany ny agence dia misy firy ny gab efa misy? Ny agence ny BNI Madagascar izany amintsika miresaka izao dia misy 32 ary ny gab 55 hatramin'izao. Ny gab ao gab eto Antananarivo moa izany Maromaro ihany angambany aloha ny ilazako anazy, ny ankoatra ny agence 14 izay misy azy eto Antananarivo moa izany dia misy quatre, cinq, cinq, six miaraka amin'ny Ivato. Donc 20 zany izy zany an, 20 eo angambany raha tsy mahadiso ny eto Antananarivo. Mba azo azavaina kely ve le banque au quotidien? Le banque au quotidien zany dia tolotra iray izay misy tolotra maromaro ao anatiny, le facture anakiray ihany zany ao anatiny satria ao anatiny ao avokoa zany ny gestion de compte zany, ny frais de tenue de compte, Ao ihany izany ny avance sur salaire, ao ihany koa izany ny carte izay mety alainao izany na carte essentiel izany na carte univers dia misy assurance maromaro ihany koa izany ao anatin'ilay carte izany e. Dia facture anankiray izany no omena ary misy an'ilay hoe abonnement Elonet koa izany ao anatiny. Dia amin'izay izany ilay olona izany tsy sahirana hoe miteny hoe hay mety ohatrinona indray ny aloako any amin'ny banky fa tonga dia efa fantany ohatrinona isam-bola Isam-bolana no alain'ny banky. Ny fanokafana agence izay zavatra efa nataonay hatramin'izay ary mbola ho tohizana foana moa izany dia tafiditra anatin'ny politique de développement an'ny BNI Madagascar. Dia fanakaikezana bebe kokoa an'ireo mpanjifa, izany hoe fametra-, io moa izany ny fomba filazana azy amin'ny teny frantsay dia ny hoe maillage territorial. Fanakaikezana bebe kokoa an'ireo mpanjifa na amin'ny fanokafana masoivoho vaovao amin'ireo toerana samihafa izay eritreretinay hoe tokony hanokafana masoivoho vaovao na amin'ny fametrahana ny gab raha ohatra ka ny eritreritray moa izany hoe ahafahan'ireo mpanjifa misintona vola Moramora kokoa noho ny fankanesana any amin'ny agence. Izany hoe tsy very ve ny, ny tena tiako anontaniana hoe tsy very ve ny confiance an'ny client amin'ny BNI amin'izao? Raha ny fahitanay fa ny fivelaran'ireo masoivohonay sy ny fampiasan'ireo mpanjifa ny gab misy eto amin'ny BNI Madagasikara dia tsy mahita mihitsy aloha hatramin'izao hoe fiovan'ny confiance izay ananan'ireo mpanjifa aminay ary tsy hitanay moa izany hoe aiza ho aiza moa no tsy tokony no tokony hiovan'ny fifampitokisana misy eo amin'ny BNI Madagascar sy ireo mpanjifa ao aminy. Ny tsara marihina koa en fait mba ny fanontanianareo ange en fait miankina aminareo ihany koa e, ianareo mpanao gazety mahita an'i BNI, ianareo mankaty aminay mahita hoe BNI ve mandroso sa mihemotra, donc asanareo ihany koa izany milaza hoe BNI miroborobo ary mitombo ny azo mitombo ny dravana, donc manana andraikitra ihany koa izany nareo hoe mampahafantatra hoe BNI mivelatra izany.